Zay ary aloha iny tantara iny fa tohizantsika amin'ny hira kely dia miverina eo ihany tsika rehefa avy eo e. Aza manaiky ny fandemen-tsaina entina ampanginana anao hey Tsy ekena. Aza manaiky ho tapaina am-bava amin'ny tsy rariny hitanao hey Tsy ekena. Ianao anie ka olo manan-tsaina mila faly miaina dia ampiasà ilay saina fijoroanao no ilaina. Ianao anie ka olo miavaka tokoa ary fanasaina fo dia ampiasao ny mokon-doha marina sy rariny iadiana foana aloha. Tiavo ny tenanao izay mahasambatra anao atao tanteraho izay tianao mba ho an'ny tenanao eh eh yeah yeah. Fa za manaiky ny fandemen-tsaina entina ampanginana anao eh Tsy ekena ay ay Fa za manaiky ho tapenam-bava amin'ny tsy rariny hitanao eh Tsy ekena. Namako, alaviro ilay fiaviana Teny-tsotra sy fiangaviana io tsy hitondra anao ho aiza e Mankaiza e dia hatraiza e Eaaaay Dia ho aiza e mankaiza e dia hatraiza e Toerana tsy miazo lena fa manjary lasa fahalemena. Toerana fanambakana, fanambaniana, fanadalana. Toerana tsy miazo lena fa manjary lasa fahalemena. Toerana fanambakana, fanambaniana, fanadalana. Fa za manaiky e. Za manaiky e. Fa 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 za manaiky ny fandemen-tsaina entina ampanginana anao e. Tsy ekena. Ay ay. Fa za manaiky ho tapenam-bava amin'ny tsy rariny hitanao e. Tsy ekena. Tsy ekena. Tsy ekena. Tsy ekena. Tantaraiko eto amin'izay hoe inona ilay sorona, fa naninona izy natao sorona. Rehefa nipetraka ilay hoe ho lasa mpanjaka Andrianampoinimerina, ho dimbiasin'i Andrianampoinimerina izany i Andriamasinavalona, dia tsy mipetraka tsy mipetraka ny hajan'ny fanjakana raha tsy misy ny sorona mba hampadio an'ny fitondrana izany. Dia nanao antso avo moa izany teny amin'ny rova ny mpanjaka nanao nanao antso avo ho an'ny vahoaka hoe mila sorona sy ny retraretra. Dia niteny izy hoe mila hidiana ny vahiny, izany hoe tsy tsy asiana lalana miditra mihitsy izany aty amin'ny aty Antananarivo fa hidiana ny vahiny, izay no izay no mampatonga ilay anarana ilay hoe manakam-bahiny ery. Dia mila hidiana izany ny vahiny, tsy hisy miditra sy mivoaka intsony fa hivory izany ny ao anatiny, ny ato anatiny tato Antananarivo hoe hoe mila sorona ny mpanjaka dia rehefa tsisy manolo-tena dia tsy maintsy ho tendrena. Naheno an'izany nefa ny vahoaka dia nirifatra nitsoaka daholo daholo. Tsisy nitsangana teo na ny iray ary fa nandeha nitsoaka daholo daholo ry zareo. Rehefa nitsoaka ireo an, dia i Trimifoloalina irery ihany an, No tsy naheno an'io antson'ny mpanjaka io hoe hoe misy fivoriana, misy an'izao izao izao ifanarahana. Izy mbola niasa tany teny Anosizato, nahita ny vahoaka rehetrarehetra nirohotra izy an, dia nanontany an'ireo vahoaka ireo izany hoe fa misy inona, fa inona mampitsoaka anareo? Dia ny vahoaka moa izany nanely tsaho hoe forcer-n'ny mpanjaka ho asiana sorona sy hanina fa nefany izy nangataka fanoloran-tena. Dia naheno an'izay i Trimifoloalina Dia niteny hoe, Raha elah hozy izy mila mila sorona ho an'ny fanjakana, raha elah mila sorona ho an'ny fanjakana dia hanolo-tena, hanetry tena raha izay no mahasoa ny fanjakana, raha izay no mahasoa an'Antananarivo. Dia lasa izy nanantona ny mpanjaka, nanantona ny mpanjaka Andriamasinavalona hoe inona avy ny zavatra tokony hataony izany an, fa izy ny hanolo-tena. Raha ny tokony ho izy mantsy ny tokony mpanjaka no mpanjaka no manolo-tena amin'izany satria izay no izay no maha mpanjaka anazy hoe n'inon'inona izany mahazo an'ny vahoaka, n'inon'inona mahazo an'ny fanjakana dia izy no tokony manolo-tena ho an'ny vahoaka. Saingy Trimifoloalina irery ihany no nasaha nanao sorona ny tenany. Rehefa nandeha ny sorona natao an, dia noho ny fitahian'Andriamanitra, izay mihitsy moa izany ilay izy hoe noho ny fitahian'Andriamanitra satria izy ilay efa olona voatondro izany an, dia ny vahoaka nieritreritra, ny vahoaka hatramin'ny mpanjaka izany nieritreritra hoe tena vonoina ilay olona atao sorona, fa tsy tena vonoina izy an, fa ny sofiny fotsiny an no nesorina nanaovana sorona, izany hoe nila rà, nila rà-na olombelona fotsiny izany hanaovana sorona an'ilay izy, dia izay fotsiny an, dia rehefa nilatsaka moa ny rà dia hoe izy efa vonona be izany hoe ho faty ho an'ny tanindrazana izy izany, i Trimifoloalina efa vonona be hoe ho faty ho an'ny tanindrazana, saingy tsy novonoina indray fa ilay sofina fotsiny an, dia na izy ary nidera sy nankasitraka be dia be hoe hay izay ilay izy izany an, dia Tao anatin'izay rehetrarehetra izay moa, ny vahoaka rehetrarehetra samy gaga samy gaga daholo hoe kay tsy sorona fahafatesana olona ilay izy fa mila ràn'olombelona fotsiny. Dia tao aorianan'izay izy lasa lasa nametraka izany, nametraka tamin'ny mpanjaka izy hoe ny mpanjaka no mitantana ny fanjakana fa izy no maso-mandidy amin'ny firenena. Dia arak'izay arak'izay ny tantaran'i Trimifoloalina, dadabe Trimifoloalina.